Najib Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Vous présente Ni Vava. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Tel Suruariv. vous présente Ni Vava. La fagina ara-pahasalamana, tsara kalitao, azo ampiasaina amina andro rehetra. Les minoteries de l'océan Indien. Manolotra anao ny vaovao. Manolotra anao ny vaovao. En octobre, Batimax vous offre 15% de réduction sur tous les articles. vous présente Ni Vava. Manoloana ny fitaterana ireo voambona sarina tany vohitraivo Ambatondrazaka izay nahitana ny taratasy fahazondalana amin'ny tatitra avy amin'ny solombavambahoaka Latrokotomanga. Nanambara ny Transparency International sy ny Alliance Vargas tamin'ity androany ity fa tsy manana fahefana hanome lalana hitrandrakarena voajanahary sy amezivezy izany manerana ny Madagasikara ny solombavambahoaka. Misy ambadika sy kilalao maloto ataona tambazotra azahoana fanampiana avy any ivelany ireo toroala sy torotanety mitranga etsero ho ny solombavambahoaka raha zafitsy androfo fa Jompionel. Mihasarotra ny fahazahoana rano amatsinan'ny mponina ho Ambovombe, vidina hatramin'ny 3,000 ariary ny iray bidon amin'izao fotoana. Mihamafy ihany koa ankoatr'izay ny tiokamena izay mitondra vovoka sy fasika. Tamin'ny fomba feno bibina no namono ny vadiny ilay renim-pianakaviana iray tao Antsobory Toliara no nidisatisa ny tokantrano. Noho ny tsy fandraisana andraikitra nataon'ny fianakaviana Vandoza midina Andalambe nitaky ny amoana ilay renim-pianakaviana tao amin'ny commissariat de police ny fokon'olona. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena misy fiantraikany betsaka ao Ukraine amin'izao fotoana ny fahasimbany ireo toby mamokatra herinaratra. Araka ny filazan'ny Sampandrara misana ny vonjitaitra Ukrainianina, tanàna sy faritra mahery ny 4,000 no tratry ny fahatapahan-jiro tamin'ity herinandro ity. Arao vetrany ny andindininy mahakasika ireo. Zoma faraika amby 20 ny volana oktobra taona 2022 finaritra indray tomboko lasia tombo vavy tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity tena ny arahaba ary amin'ny mpanajana trano no anasako anao anarak' izany hatramin'ny farany. Toy ny voambona sarona tany vohitraivo Ambatondrazaka izay nahitana taratasy fahazondalana amin'ny tatitra avy amina solombavambahoaka iray no isan'ny taratsika ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity. Tsy manana fahefana hanome lalana hitrandrakarena voajanahary ary amezivezy zany manerana ny firenena ny solombavambahoaka hoy ny firaisampirenena avy amin'ny Transparency International sy ny Alliance Vargas tamin'ity androany ity. Miantso amin'ny fampiarana ny lalàna ho an'ny olom-pirenena tsy ankanavaka izay tsy manara-dalàna araka izany reto firaisampirenena reto manoloana ny fanararota-pahefana izay ataon'ny olombifody sasany amin'izao fotoan'izao fity nokolona. Mandika lalàna maro ny fihetsiky ny solombavambahoaka Latrokotomanga izay nanosy ny ilay taratasy milaza fa manome lalana amin'ny fivezivezeny ireo azo sarobidy avy any Ambatondrazaka hoy ireo firaisampirenena androany. Tsy manana fahefana hitatitra ny azo sarobidy ny solombavambahoaka ary tsy misy afa-tsy ny ministeran'ny tontolo iainana ihany no manana fahefana amin'izany raha ny fanazavana hatrany. Endrika fanararota-pahefana izay mandika ny lalàna 14 tsipika 20 momba ny ady amin'ny kolikoly ny fandromba-pahefana araka ny andininy fa 7,500 amin'ny fehezan-dalàna fahamaizana ny tranga. Tsy tokony aloka ambadiky ny immunité parlementaire araka izany ireo solombavambahoaka. Ny immunité parlementaire dia zo izy io na ataoko hoe tombony omena n'ilay solombavambahoaka rehefa manao ny asany izy
ka rehefa manana an'io zo io izy na io tombotsoa io izy a dia rehefa manao ny asany any izy no tsy enjehana amin'ny hevitra avoakany fa ny zavatra misy a eto aloha raha ny mikasika an'ilay solombavam-bahoaka resahana dia tsy asana solombavam-bahoaka zany mitatitra azo zany hoe raha ohatra ka le fitaterana azo ny jerevantsika dia mitovy amin'ny olotsotra izy ao zany hoe tsy misitraka an'ilay immunité parlementaire zay zavatra zay kosa aloha aleo mba hoantoka fa raha ohatra hoe le immunité parlementaire no andeha ho ampiasaina tsy fiarovana ho azy zay ary ny zavatra misy a tratra ambodiomby lay camion mitarika an'ilay izy tokony hiatraraka izany ny lalàna amin'ireo tsy maty manota raha ny fanazavana hatrany zay zany mba mitaky réaction amin'izao zavatra zao hoe réaction avy amin'ny mpitondra fanjakana teo a nisy ministre ny ramba iny ataontsika hoe miteniteny fatany dia iny izy voroaka hitanao zany hoe nisy fepetra ny raisina eto zao a misy solombavam-bahoaka ataoko hoe miteniteny fatany ihany koa inona amin'izay ary zany zao le fepetra ho raisina ary inona lay mangarahara-pahafantarina anay misy a sady mpisolovava mantsy ny tena ny zavatra misy a raha ny raharaha na resaka tontolo iainana hitanay dia manao ny asany ny famitorana rehetrarehetra saingy asa tsy miakina aminay le izy azo ataony miakatra ambonimbony kokoa mitady an'lay atao hoe trondro vaventy voasazy aloha lay olona isaorana aloha zay zavatra zay fa isika tsy mety mahita trondro vaventy tsy aivina ny 4 oktobra lasa teo ny nivoaka ny taratasy manome lalana ny fitaterana azo sarobidy avy any Ambatondrazaka nataon'ny kestora faharoa Lantorakotomanga nogazany mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana ny fiara vaventy dia lerinandro atsiaoriana tokony efa isy ny fihetsika na fitoriana mikasika ny tranga hoy ny firaisamam-pirenena manaraka akaiky ny raharaha saingy tsy nahinona toy ny izany raha ny fanazavana hatrany andrasana araka izany ny fampiarana ny lalàna amin'ny tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny arena voajanahary eto amin'ny firenena hoy ny Transparency International sy ny Alliance Voargasy. Fa misy ambadika politika sy akilalao maloto ataona tambazotra azona fanampiana avy any ivelany reo Doroala sy Dorotanety mitranga eto seroiny solombavambahoaka Razafy Androfa Jean Brunel vola mantampitrisany hoe efa azo iarovana ny tontolo iainana nefa tsy hita ihany koa ny fiatraikan'izany teny fotony ka tokony isina fanadihadiana lalina rany fanehokeviny hatrany onona saina. Raha ny tarehimarika azo teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana nahatratra 730 nisy tranganaafy manerana ny nosy ny 7 oktobra lasa teo. Firetana izay tsy tonga ho azy raha tato anatin'ny 2 volana farany nojerena hoy ny solombavambahoaka Razafy Androfa Jean Brunel. Tambazotra manao izay azahoana ny fanampiana avy any ivelany no ao ambadika izany. Za manana ia zavatra maromaro ao anatin'izao tranga zao satria ho avy ny COP27 ao anatin'ny COP27 dia mandeha be ny resa-bola sy famatsim-bola ary tsika ihany koa dia aza mieritreritra fa ireo mpiasa iraisam-pirenena na hoe ireo fonctionnaire international ireo dia tena hoe hiady marina ny tombontsoa amin'ity firenena ity. Misy tambajotra ao, misy réseau zay mitady financement dia zaraina rehefa avy eo dia kepohana 4 millions de dollars moa mba tsy tenenako hoe milliards de dollars nefa nampidirina ny tononona fa nentina teto Madagasikara iarovana tontolo iainana dia tsika ve dia mahita fa logika zao fiarovantsika ny tontolo iainantsika zao itsika ve dia mahita fa mitombona zao paikady edivantsika sy iarovantsika ny tontolo iainantsika zao. Antapitrisany maro isan-taona ny vola azo iarovana ny tontolo iainana sy atotona any amin'ireny valan-javaboary ireny raha ny fanazavana saingy tsy hita ny nampiasana izany sy ny akony eny anivon'ny fiarahamonina. Ny fiarovana ny tontolo iainana izay tsy tokony ilana mpamatsy vola avy any ivelany raha misy ny finiavana ho hiatran'ny fanehokeviny. Mahazo financement be le ministère ny environnement nefa izy ny vitsy mpiasa indrindra na hoe vitsy personnel indrindra zay aloha dia efa misy zavatra mifanohatra na misy contradiction. Enao mahazo financement be nefa mpiasanao vitsy kely izy ary zany misehatra hiambina andreo sy ametraka n'ilay paikady na anatanteraka n'ilay paikady any amin'ny toerana samihafa.
fa raha mbola miandrandra foana tsika ary miandro foana fiaraha miasa fiaraha miombonantoka fa matsimbola avy any ivelana vo iaro ny arentsika sy ny fananatsika miala tsiny a miala fondro fa tsisy zavatra vaniny eto ity fireneny ity de tsy mainty tsika malagasy maro anisa no miaraka mirona amin'ny fanamboarana sy fanarenana azy raha zay taranja tontolo iainana zay fotsiny de tsy maintsy tsy miainga foana avy any fotony tsy maintsy zany approche inclusive atraiza ny fanatanterahana ny na fampiarana ny lalàna famaizana eto amin'ny firenentsika raha mikasika ny fanimbana sy fahampitiany tontolo iainana za tena mahita fa goragora mba tsy tenenina hoe tsy miatra ho tanterahana ny Egypte ny enina hatramin'ny 27 novambra izao ny COP 27 tsy aivina isan'iny andray anjara tamin'ny COP 26 ny tanterahana tany Glasgow tamin'ny taona lasa i Madagasikara ary ny filoham-pirenena no nitarika ny delegasiona tamin'izany. Maro ny serasera nataony tompona ndraiky mpanjakana ny alosina andritra ary taorin'izany saingy raha ny zava-misy ankehitriny tsy hita ny akon'izany mihamahazovana ny fanimbana ny tontolo iainana amin'ny endriny maro samihafa. fa ao anatin'izay firongatry ny adoro ala sy ny adoro tanety etseroa izay dia tandimondondoza ny asiatry ny fizahantany manoloana ny firongatry ny doro tanety hoy ny fivondrona ny chauffeur guide eto Madagasikara amin'izao fotoana izao efa nisy ny fanairana hatramin'ny fiandohan'ny taona saingy tsy nisy ny fepetra nyraiso ny fanjakana hoy izy ireo tsy mitombina ihany koa izy ireo ny filazana fa mandidina ny efatralina ny isam-bizahantany tonga teto amintsika tao anatiny folovolana onona saina. Taratra ny fandraisana ndraikitry ny fanjakana manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena raha tsy ilaza fa tsy ny doro tanety etseroa. Alamanektara no kilan'ny hafa zava-mananaina maro no may vao mikoropaka ny tompona ndraikitra hoy ny fivondrona ny chauffeur guide. Etsekilany ny tompona ndraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fizahantany manambara fa amperinasa ny cellule de crise. Ny fitondram-panjakana zany dia tsy mipetraka amin'izao fa mandray andraikitra efa nitsangana ny cellule de crise opérationnelle ahafahana miady amin'izay doro tanety izay ary ny ministeran'ny fizahantany miaraka ministera hafa rehetra dia miara-miasa mba voalohany indrindra ampahafantarana ny olona mahasarobidy ny harena ananantsika tsy dia misy fiantraikany mivantana zany ho an'ireo olona izay efa nanomana no avy aty Madagasikara ny doro tanety. Ny fandraisana andraikitra fandefasana ny raharaha eto amin'ny firenena zany dia matetika tara ary tsy dia mampandroso loatra satria tsy mifanaraka amin'ny filana sy ny zava-misy amin'ny fotoana hitrangan'ny toe-javatra anankiray nefa dia mampalahelo fa efa mitranga izy vao tsika no mitabataba sy miteny hoe zao natao ary matahotra foana itsika satria izay le fifandrifina raha ara-politika sy izay fifandrifina fandoroana zay dia tsy tongatonga ho azy ho anay. Isan'ny fahavoazana lehibe ho an'ny sehatry ny fizahantany fahamaizana ny siotany isalo ary antenaina fa efa misy ny fepetra raisina ho fiarovana ireo toerana mahasarika mpizahantany hafa raha ny fanazavana hatrany. Ankoatra izay tsy mitombina ny taremarika avoakan'ny ministera milaza fa manodidina ny efatralina eo ny isan'ny mpizahantany tonga eto amintsika nanomboka ny volana janoary no mankaty. Mbola voaingana loatra nisokatra ny sidina regional ka mbola tsy hitatsika taratra tsara ny fiakaran'ny fizahantany fa raha ho an'ny Madagasikara iray manontolo ny resantsika dia efa nisy teo amin'ny 40 000 tourista zany nanomboka ny voalohan'ny taona katreto ny mpizahantany naomby ny paikady nampiverenana ny mpizahantany mahery ny efatralina somary mitsika kely mahafinaritra rehefa manao statistika tsika kanefa kosany aoka tsika zany tsy hanadiso ny saitsika ao anatin'izay zavatra zay raha efatralina izany dia tsy mahasehaka aloha voalohany indrindra ary tsy anisany hoe marina ao anatin'ny atotanisa satria izay efatralina zay dia le olona rehetrarehetra izay midina ny roplanina angamba no mety hojereny fa tsy le hoe iza le tena manana visa touristika sa hoe ny fafenon'ny hôtely ihany ve ny saina satria misy manko ny teratany vahiny monina eto manana havana eto zay zavatra zay be da be ny adevitra anaty fa raha jerena le atotanisa dia hoe tena mety tsy ao anatin'izay ary mino zay fa tsy mitombona zay satria tena ambany dia ambany ary tsy mbola miarina ny asa hatramin'izao. Nampahafantarana tetsy amin'ny ministeran'ny fizahantany ny festival tolo-pandrana ho tanterahana ny Fenerivest ny fiandohan'ny volana Desambra 2024.
fa ao anatin'ny izay vaovao mahakasika ny tontolo iainana izay hatrany dia maro mitsindry voaray mahakasika ny fiarovana ny tontolo iainana ho ireo vondron'olona ifotony ao amin'ny faritra Diana izay nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny VOI tao Ambanja. Miatra amin'ny manaina ary mamela takaitra ary miafaratra any amin'ny famonona ny asa sahan'izy ireo ka angatahana vahaolana avy amin'ny tompon'andraikitra raha ny fanadihadiana natao Gaeton Andriatsilavo. Na eo aza ny fiarovana sy ny fikarakarana ary ny fambolena azo, mbola maro ny tsindro sy ny lesoka tokony harenina mikasika izany. Maro ny olona tsy resy lahatra fa ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny tontolo iainana ka manana didy sy andraikitra lehibe ny vondron'olona ifotony amin'ny fiarovana izany. Misedra olana vokatr'izay ireo mpikambana eo anivon'ny vondron'olona ifotony amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Miatra manaina, mamela takaitra ary miafaratra any amin'ny famonona ny asa sahanin'izy ireo. Le asa moa antsitrapo izy ary eo tsy asafan'olo dikany inona zany ampiarahamony maro amin'ny reo efa misy namony aigny efa mivoatsela hoe misy voafirafira ary efa misy mahazo fampitandremagna koa dia voasambotry le olo tonga eo dia mivoaka ho azy tsy hay ino raha mahatonga izy mivoaka dia mba miara-miaigny amin'ny fiarahamony koa mbola akory zay izy ty mbola hita fa zay misany mamparara zay zany mangataka fanohana fanina ny fiaraha-miasa entre mpitondra fanjakagna sy zahay vondron'olo ny fotony satria zay fa magnano mangetaeta dia mangetaeta nizay VOI mba anagnana tosy am'izay indrindra fiofanagna maro karaha fa io koa ny zavatra tadiavinay VOI ny fampananagna asa ny vondron'olo ny fotony satria raha mahantra ny mpitantagna ny arena voajanahary hoe ny fotony sy manjary goragora ny fitantana fa raha manankatao ampy fivelomagna izy amin'ny tosika amezagna reo amin'ny alalan'ny fampananagna asa isan-karazandreo ataoko fa tsara ny fiainana mpitantagna mazava azy tsara koa ny fikarakaragna ny arena voajanahary. Ny taona 2000 tao amin'ny distrika Nandapa, faritra Sava, no nananganana ny vondron'olona ifotony voalohany teto Madagasikara ary efa miparitaka amin'ny faritra sy faritany maro manerana ny nosy amin'izao fotoana. Raha ny antontanisa farany, manodidina ny 770 ny fikambanan'ny VOI manerana ny nosy. Ho an'ny faritra dia namanokana, ahitana vondron'olona ifotony avokoa ireo distrika misy 5 ary misy 720 ny isan'ny fikambanana. Ho fanomezan-danja ireo vondron'olona ifotony izay miaro sy mikajy ny tontolo iainana, namoaka tetim-pitondrana ny faritra Diana ka nanokana andro iraisam-paritra ho an'ny vondron'olona ifotony. Tsisy raha manjary, tsisy fampandrosoana azontsika eritreretigny izy koa potiky tanteraka ny tontolo iainana indrindrandrindra fa ny atiala. Hetsika jiaby fa io tontolo iainana io ny atiala izy io magnadio ny rivotro iainantsika io. Izy koa tsisy atiala io maloto ny rivotro iainantsika ary mendriky raha ohatra ka agnanaovantsika ady iraisana vanim-potoana koa izy io amin'ny fitsinjaram-pahefana. Nandritra ny andro fankalazana izay natao teto Ambanja, natsangana ihany koa ny tambazotan'ireo vondron'olona ifotony ao anivon'ny faritra ka voafidy ho filoha hitarika izany ny solotena avy amin'ny vondron'olona ifotony ao Nosy-Be. Tambazotra natao isiany fanakalozana eo anivon'ny samy VOI. Anohizantsika ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity dia ankoatra ny tontolon'ny asa vaventy izay ahafantarana azy. Isan'ireo orinasa manome asa malagasy maro ihany koa ny orinasa Henri Fraise and Fils mandrara amin'ny sehatra ny fizahantany ny fitrandrana lavanila sy ny maro hafa ihany koa ny orinasa. Androany notolorana ny mari-boninahitra Grand Croix de la 2e classe Georges Jeunet Henri Fraise izay filotale général ny orinasa amin'izao fotoan'izao fity nokolona. Mahery ny 3 amin'izao fotoana ireo malagasy miasa amin'ny vondrona Henri Fraise. Teknisianina sy mpiasa mananatraka efa avokoa ny 20 isanjato amin'izany, hoy ny tale général ny orinasa. Isa mandray anjara amin'ny lafiny ara-ekonomika eto amin'ny firenena ny vondrona Henri Fraise, ary ahitana azy ny fandraharana amin'ny tontolon'ny arenan-kibon'tany, ny kampania anabagabaka, ny famatsiana angovo eto an-toerana. Ireo orinasa ireo izay mampiasa mivantana na amin'ny alalan'ny fifanaraha-piaramiasa malagasy maro. Nous sommes actifs dans la vanille. Misehatra amin'ny fambolena ny lavanilina izahay, isany manamarika ny vondrona fraise zany. Miroborobo ihany koa ny fambolena jirofo sy ny famadena izany ho lasa menaka. Manana orinasa ihany koa ny Henri Fraise antsoina hoe Someka izay misehatra amin'ny fametrahana jiro. Manodidina ny 3,000 ireo mpiasa ato anatin'ny vondrona Henri Fraise izay miasa mivantana.
Ankilan'izay anefa maro ny fifanaram-piara-miasa samihafa isany mampiavaka anay ireo orinasa misehatra amin'ny teknôlôjia vaovao. Kendrenay hatrany ny fampiofanana ireo mpiasa na eto Antananarivo izany na any amin'ny faritra. Miezaka mampiofana amin'ny lafiny ara-teknika izahay. Donc on travaille beaucoup sur la formation et sur les boulots techniques. Ny taona 2017 ny orinasa Henri Fraise and Fils izay notariny Henri Fraise no niforona teto Madagasikara. Ity orinasa ity izay natomboka tamin'ny varotra fanafody sy fivarotana fitaovana amin'ny ankabeny. Maro tamin'ireo orinasa raha ny fanazavana no nisedra amin'ny vokatra ireo krizy ara-politika sy ny krizy ara-pahasalamana nifanesy. C'est le groupe est assez diversifié, donc oui, malgré les crises. Misehatra amin'ny lafiny maro ny vondrona Henri Fraise. Manoloana ireo krizy samihafa, misy ireo orinasa tsy naresy izany, saingy nisy ny fanampian'ireo orinasa sasany na ahafahana nanarina ny olana. Vitana ihany anefa ny nandingana ireo krizy samihafa ireo, fa ny tena zava-dehibe dia ny fiheverana fa orinasa malagasy ny Henri Fraise na dia teratany frantsay aza no nanorina azy. Eto Madagasikara ihany no misy anay ary ny 790,000 mpiasa no malagasy. Raha ny hevitra dia efa nametraka dian-tanana eto Madagasikara ny vondrona Fraise. Nateo azy ireo krizy nisokatra taminay ny malagasy. La population ici et donc voilà. Androany notolorana ny mari-boninahitra Grand Croix de la 2e classe ny filoha général Georges René Henri Fraise no ireo asa sonentin'ny orinasa tamin'ny firenena. Ity filoha général ity izay zafikely ny Henri Fraise namorona ny orinasa tamin'izany fotoana ary nandova ny orinasa am-pianakaviana. Fanoa mafisina ny fahalalana sy ny traikefa ho an'ireo tanora manoloana ny tontolo politika amin'ny alalan'ny fizarana sy ny fifanankalozan-kevitra amin'ireo mpisehatra ny velany amin'izao fotoana izao. Natao izany ho fanarenan'ireo lesoka sy isorohana ny tsy fahombiazana teo aloha. Eo ihany koa ny fampitomboana ny fahaiza-manao ahafahana mitondra vahaolana ho an'ny fampandrosoana ny firenena. Abraham Randriamanana. Sakana ho an'ny fampandrosoana ny firenena ankehitriny tsy fahampian'ny fahalalana sy ny fahaiza-mitantana vokatra ny tsy fisian'ny politika mazava. Maneny amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra manoloana ny toedrara iray ireo mpisehatra ara-politika, indrindra ireo tanora, manoloana ny tsy fananan'izy ireo ny traikefa raha ny fanazavana. Ny resaka politika zavatra goavana be. Ary anisan'izany ny ataontsika ny hoe haitantana, haitondra ny tanora na dia mbola tsy eo manana fahafahana mifidy azy dia manana didy sy andraikitra amin'ny fahafantarana ny tontolo iainana indrindra amin'ny lafiny politika satria ny politika ny mahakasika atsika isan'andro. Misy fanazavana mitaky ny ahoana ny zava-misy any velany ary inona ny fiantraikany eran-tany. Zay ny zavatra lehibe satria tsika mila mahafantatra ny zava-misy. Tsy hoe ny anina hoentina aty fa ny anazy ny lazavainy androany dia inona ny lesona. Dia tsika koa zany afaka mampiasa an'izay fikarohana efa ataon'zareo zay mba hitantsika hoe ary isika tokoa moa manahoana. Iankinana ny sehatra maro lafo ny tontolon'ny politika anatin'ny firenena iray toy ny sehatra ny toe-karena. Ho an'i Madagasikara, dingana iray ahafahana mitondra fanovana ny fametrahana politika ara-toe-karena, mifanaraka amin'ny zava-misy ary andraisan'ny tsirairay anjara. La question du développement économique. Loha hevitra lehibe mipetraka ho an'i Madagasikara ankehitriny ny fampiroboroboana ny toe-karena, manana ny mampiavaka azy ity firenena ity, ary manana ny toerana manokana aty amin'ny ranomasimbe indiana, manoloana ireo firenena afrikana hafa amin'ny alalan'ireo loharano-karena samihafa. Ireo rehetra ireo izay azo ampiasaina entina ho an'ny fampandrosoana. Oui, amplement en tout cas développé. Totosa androany teny anivon'ny UEP na ny Institut d'études politiques Madagasikara, ny fizarana sy ny famelabelaran-kevitra nataon'ny Arnaud Benetti mpampianatra mpikaroka avy any ivelany, niarahana tamin'ireo mpianatra sy mpisehatra amin'ny politika avy eto an-toerana. Isan'ireo lohahevitra noresana nandritra izany ny hoe ny fahafatesan'ny politika. Fa ny fahafahana mandony faktura ny compteur prépayé amin'ny alalany amin'ny vola indray. Notolotra vaovao omeny jirama sy ny Telma ho an'ny mpanjifa manana compteur prépayé amin'izao fotoana izao. Afaka atao amin'ny toerana rehetra sy amin'ny ora rehetra ny fandoavana ny faktura ary amin'ny sarany mirary ihany koa. Raha ny fanazavana, Nela, Ranevson. Ho fanampiana ireo mpanjifa amin'ny fandoavana ny faktura, manamafy ny fiarah-miasa ny jirama sy M-vola amin'ny fandoavana faktura ny jirama ho an'ireo izay manana compteur prépayé amin'ny alalan'ny M-vola.
manamora ary mampiena ny filaharana ary sy mampiena ny fotoana very amin'ny fandoavana facture ety tolotra vaovao atolotry amin'ny vola ity hiarany fanazavana. Le fiara-miasa moa araka nazavainanareo teo zany a dia afaka jifaina amin'ny amin'ny vola zao ny fividiana fana na amin'ny compteur prépayé jirama zany hoe ohatran'ireny mividy fana ho an'ny telefony ireny zany a tsotra kely izy fa fana ho an'ny compteur ny jirama indray mba ahafahanao manana électricité. Fa hividy fana ho an'ny compteur prépayé dia afaka mividy fana ho anao ianao ho an'ny compteur anao manokana fa afaka ihany koa ianao mividy fana ho an'ny compteur ny olona hafa izay possibilité zay. Dia araka ny nazavaina teo sy le démonstration technique nataontsika teo dia misy ny fahazonareo an'le code d'activation zany a avy amin'ny SMS rehefa manao an'le demande. Dia raha sanatry ka hoe nisy olana tampoka ka tsy azonareo le SMS dia mbola misy possibilité ihany koa anatin'io menu M-vola io ahafahanareo miresomettre hoe firy le code d'activation. Misy karazan-droa ny compteur ny jirama amin'izao natokana ho an'ireo mpanjifa manana ny compteur prépayé ity tolotra ity raha ny fanazavana. Installer ny compteur dia fahanio no mitondra azy dia tsy maintsy misy foana zany ny fahana dia dissolution petraka miaraka amin'ny M-vola ity zany no ahafahan'ny mpanjifa mahazo fahana ataoko hoe ampiasaina ny findainy fa tsy mila makany amin'ny agence atsony na mitady toerana hividanana le fahana. Isika amin'ny teny zao efa misy eo amin'ny 24 millions ny compteur prépayé ny jirama compteur actif. Marihana zany fa anatin'ny projet jirama no ampitombo isa-taona ny salan'ny olona manana prépayé. Ka ohatra 2023 zao resahana dia 80% ny compteur rehetra ho installé ny jirama dia efa préconfiguré ho atao prépayé. Sarany mirary asizaka ny olona rehetra no alaina amin'ny fandoavana facture amin'ny alalan'ny M-vola raha ny fanazavana ary afaka atao amin'ny ora rehetra ny fandoavana ny facture. Dia izay ny koa no entintsika misento vetivety anaty adoka fohy ny fahasarotana amin'ny fahazona rano fisotro madio ho an'ny amponina ny Ambovimbeandroy amin'izao fotoana izao izay tafiakatra hatramin'ny 3,000 ariary ny ray bidon. Eo ihany koa ny trangam-piarahamonina atao Atsobory Toliara izay ny hoe famonoana raim-pianakaviana tamina fomba fihaino abibiana ny vadiny no disadisa ny tokantrano rehefa avy eo no anarahantsika izay. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais des Sports Mamas. Un spectacle inédit hors du commun avec Shine, Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadowbanks, Lion Hill et Eljo. Les billets sont déjà en vente sur Ticketplace. Sponsor officiel, Telma. Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, misatra amin'ny telo sy roa arivo. La farine ara-pahasalamana, tsara kalitao, azo ampiasaina amin'ny nahandro rehetra. Vokatra vita malagasy ary hitanao eny amin'ny mpanjara rehetra. Tsy ho ela ny lafarina sy le pain amin'ny lanjany 1 kilao.
les minoteries de l'océan Indien. Vita Malagasy. Hanao spaghetti iray azafady. Rosiny ihany ny tsara e. Na dia maro nandalo ny vavako Rosiny no tiako e. Il est pas tena tsara numéro 1 amaday. Vito! Efa eto hatrany izay natao antsika malagasy matsiro natao antsika jiaby. Na spaghetti na macaroni Rosiny ihany ny tsara e. Andramo ane hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yople tsiro ifampizarana. Yople. Mamerina ny araba tombo klasia tongo vavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity. Isantarantsika izay dia ambony tany olona monina amin'ny toeram-ponenina zarizary amin'izao fotoana izao. Manoloana io nisy ny fifanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny UN Habitat tao amin'ny tamin'ireo rafitra fidiovana sy fanadiovana na RF2 hoentina manatanteraka ny tetikasa PPAB tanjona anatin'izay ny anatsarana ny fari-piainan'ny mponina amin'ny ankapobeny Daniela Mino Arso. Ny 770 n'ireo olona mipetraka eo anivon'ireo tanan-dehibe eto an-drenivohitra amin'izao fotoana no mipetraka amin'ny toeram-ponenana tsy zarizary raha ny fanazavana. Manoloana izany, fokotany misa 4 ao anatin'ny commune Antananarivo renivohitra no isitraka rano, fidiovana sy fanadiovana avy amin'ny tetikasa PPAB, tetikasa iarahan'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny UN Habitat, entina manatsara ny lafin'ny fidiovana, fanadiovana eny anivon'ny fokotany ho tombotsoan'ireo mponina raha ny fanazavana. Tao anatin'izany tetikasa zany dia nojerena ny fanamafisana ilay rafitra fikojana ny rano sy ny fanadiovana ny anatin'ny fokotany, rafitra izay najoro ny commune urbaine Antananarivo ary nanankinany ny fanatanterahana izany asa masina izany tokoa any anatin'ny fokotany dia ny iainan'ny mponina zany ao anatin'izany fahadiovana izany. Ka ny tanjona dia ny ampivoarana sy anatsarana hatrany zany voalohany indrindra ny toe-piainan'ny mponina, ny fari-piainan'ny mponina ary koa ny fanatsarana ny tontolo manodidina iainan'izany mponina zany. Raha tsy ivana, isan'ny singa maty zarizary ny toeram-ponenana iray ny tsy fisiana rano fidiovana sy fanadiovana raha ny fanazavana hatrany. Antony sy ny tetikasa PPAB na ny programme participatif d'amélioration des bidonvilles. Ny manana problème ihany izy ireo satria sahirana fatatsika fa tsy dia tena maty ihany izy no nananangana an'ireny structure reny fa entina fitiavana anana ny teram-ponenana mba ho tsara, anana ny fahadiovana eo aminy dia noho izany zany dia tsy manana izy, manana tsy dia ampy loatra izy amin'ny resaka rabola na amin'ny resaka fitantanana zany dia tsy ananana satria tsy dia matianina ny fanatamin'izany izy. Dia indrindra zany tetikasa PPAB na PIATT manao tantsoroka amin'izy ireo amin'ny alalan'ity tetikasa ity zany hoe projet de valorisation de déchets zany no anampianay anaovanay tantsoroka amin'izareo. Androany nisy ny fanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny tetikasa PPAB ary ireo rafitra fidiovana sy fanadiovana na ny RF2 tetsy amin'ny BMH isotry.
fanandray anjara tamin'ny fionam-ben'ny tanora ty Afrika na ny Youth Connect Africa andian'ny fahadimy tao Kigali Rwanda i Madagasikara. Firenena vitsy tamin'ireo nandray anjara ty Afrika no afaka nametraka fanontaniana mivantana tamin'i Paul Kagame, filohan'ny pirenena Rwandais ka isan'izany Madagasikara. Ankoatrizay, tapaka taorian'ny fionana ihany koa fa isin'ny tetika sampionan'ireo tanora mpandraharaha eto Madagasikara raha ny fanazavana Mirana Clara. Anisan'ireo nandray anjara tamin'ny fionam-ben'ny tanora ty Afrika na ny Youth Connect Africa andian'ny fahadimy Madagasikara. Etsika karakarain'ny firenena Rwanda ny Youth Connect Africa tamin'ireo firenena Afrikana 30 nandray anjara. Tombony ho an'ny Madagasikara ny fahafahana nametraka fanontaniana mivantana tamin'ny filoham-pirenena Rwandais raha ny fanazavana. Anisan'ny zavatra anankiray fotoana anankiray lehibe ny fanokafana cérémonie d'ouverture officielle izay ahafahana mifandray mivantana mametraka fanontaniana mivantana amin'ny filoham-pirenena vao Rwanda izay tsy iza koa fa i Paul Kagame dia naafaka nanana sehatra tamin'izany Madagasikara raha olona vitsy anisa azo isaina amin'ny ratsan-tanana no afaka nametraka fanontaniana dia afaka nandray anjara tamin'izany isika malagasy. Dia tsy izay ihany fa tamin'ny lanonana famaranana ihany koa rasolo tena anankiroa avy aty Afrika ihany no afaka nandray anjara nanao témoignage na fizarana ny zavatra niainan'izy ireo nandritra ny Youth Connect dia ny vehivavy anankiray avy ao Cameroun ary ny lehilahy kosa dia avy eto Madagasikara. Dia izay no fanombohana sy famaranana ny lanonana ofisialy. Tapaka nandritra ny Youth Connect Africa andian'ny fahadimy tao Kigali fa isin'ny fionam-ben'ny tanora izay hijerena manokana ny tanora eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Ity fionam-be ity izay iarahana miasa amin'ny PNUD, UNFPA, CRS raha ny fanazavana. Nisy tao anatin'ny fivoriana ny fahafahana manao fifampizarana traikefa dia tao anatin'izay no nizarany Madagasikara ny tetikasa dia tsy inona izany fa ny fijerena ny 700 ny firenena izay tsy nahita fianarana firy na raha nandiha fianarana dia hatreo amin'ny ambaratonga voalohany karabola ihany dia ho fijerenan'izy ireny dia tao anatin'izay moa Madagasikara rehefa naneho an'izay hevitra izay dia maro ny firenena izay nomba antsika tao anatin'izany ka tapaka tao anatin'ny fivoriana famaranana fa hojerena manokana ireny tanora izay avy any amin'ny tontolo ambanivohitra ireny. Dia efa misy ny tetikasa izay efa homana dia Youth Connect ala malagasy, izany hoe Youth Connect ampiarina amin'ny eto Madagasikara dia fampionana an'ireo tanora mpandraharaha amin'ny lafiny rehetra izany fa indrindra fijerena ireo tanora avy any amin'ny tontolo ambanivohitra. Raha iverenana ny tatitra nataony teo anivon'ny Instat nandritra ny fanisanam-ponina sy ny toeram-ponenana na ny RGPH3 ankizy sy tanora avokoa ny 2,75 ny mponina eto Madagasikara. 7,75 ny isan'ny ankizy eto Madagasikara raha toka 5,25 ny isan'ny adolatsento, 7,30 kosa ny isan'ny tanora. Ny 7,75 amin'ireo tanora malagasy ireo kosa no voalaza fa misehatra amin'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono. Fa mihavitsy ary mihasarotra ny fahazoana rano amatsiana ny ponina amin'izao fotoana izao hoy ny tompon'andraikitry ny AES na ny alimentation en eau dans le sud ao Ambovombe amin'izao fotoana izao ny rano fisotro madio any an-toerana izay efa vidiana arivo hatramin'ny 3,000 ariary ny iray bidon amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fijaliana amin'ny rano mihamafy ihany koa ny tioka mena izay mitondra vovoka sy fasika any an-toerana ankehitriny. Gaeton Andriatsilavo. Noho ny falafosany sy ny tsy fisian'ny rano ao Atsimon'ny Nosy, indrindra ao Ambovombe sy Tsiombe, amidy amin'ny jogo kely ny rano ankehitriny. Inona zavatra mitsanga eny Betsimeta, zavatra mitsanga eny Betsimeta izay tsy lavitra akory ny dizaine de kilomètres eto Ambovombe rano iray jogo kely na 1 litre 200 ariary. Mampalahelo mahita an'izany 200 ariary. Ifandrombana ny rano eo tampon-tanàna Ambovombe ka vidinina 1000 ariary ny bidon ho an'izay mahita. Tafiakatra 3,000 ariary zany ho an'ny commune manodidina. Niezaka ny tsinjara rano an'ireo fokotany sy commune lavitra ny AES na ny alimentation en eau dans le sud izay manana camion citerne misy 5 saingy tsy misy ny toerana hakana rano ho tsinjaraina amin'ireo ponina. Misy ny camion citerne, izany hoe io camion citerne anankiray izay alefana eny Atsiombe io zao afaka hitsinjara rano any ambanivohitra any satria mijaly ireo vahoaka ireo fa saingy misy source hakana anazy, izany hoe misy source anankiroa izay eritreretina tokony hakana an'ilay rano izay fanandefasana fangatahana dia ny
source avy amin'iny pipeline ny ampotaka iny a zany hoe misy station maromaro iny pipe ny ampotaka iny a mba nangatanay rano a nanaovanay hoe possible ave manao mise à disposition ho anay zay rano vidina mazava ho azy avy ato amin'ny AS a amin'iny pipe ny ampotaka iny a amin'ny mpitantana dia namaly moa ny mpitantana tamin'ny herinandro hoe tsy afaka manome rano anareo zay a fa tsy possible zany a techniquement de gagagaga ihany zay de hoe aiza zay ny akarano noho ny aitany raha toa ka 80 hatramin'ny 20 metatra toratelo isan'andro ny rano azo ao Ambovombe tsy misy afa-tsy 30 hatramin'ny 40 metatra toratelo no azo ankehitriny ny 20 metatra toratelo no zaraina ho an'ny fokotany misy avalo izay miala 20 na 10 kilometatra ny tapo-tanàna na Ambovombe afaliana vokatr'izay no hita amin'ireo mponina rehefa tonga ny camion manatitra rano azy ireo tivily ty rano bidô mahay ato 3 arivo mandeha mantaka mbiagna tsy misy le toko hampiara zahay isaky herignandro farafahakele makasitraka azo nahavy rano fietiro efa avy ty 20 mbe sisy zay takasitrahay aiky mba ho avy koa ty 20 noho ny tsy fampiny fitaovana mamonjy tsena ireo camion mpitatitra rano ka eo no mifampitona ireo mponina amina fokotany maromaro izany hoe isaky ny tsena indray mandeha anatin'ny herinandro vao mahazo rano satria noho tsy fanananay fitaovana dia ireo camion reo no alefanay amina tsena anankiray de eo ny point de rencontre reo commune rehetrarehetra reo de mba mahazo rano ny olona de zay toerana mba hitongavany reny camion reny camion citerne amin'ny AS reny de mba miena ny vidin-drano fa saingy miena temporairement fotsiny ponctuel fotsiny rehefa lasy zay lany koa le rano de velona anzay lafo be ny rano zany hoe raha ampy fitaovana zany ny AS de ataoko angamba fa tsy de hiakatra be ohatra n'izao fiakarany am'izao io ny vidin-drano satria tsy ivona nefa ny AS ane tamin'ny andro taloha zay mbola fotoana foronina an'ity AS ty nanomboka tamin'ny taona 20 tany nisy camion citerne be lehibe tsy latsaky ny 20 ny tato amin'ny AS ankoatra ny fijaliana rano mahazo vahana ary mampitaraina ny mponina ny antsimony nosy ihany koa amin'izao fotoana ny fisian'ny tioka mena rivotra amin'ny tioka mafy mitondra vovoka sy fasika amina kilometatra maro ny tioka mena izay mia mahazo vahana hatrany isan-taona fa maro ny asakana tsy afahan'ireo tanora malagasy miroso amin'ny tontolon'ny siansa eto Madagasikara anton'izany ny fahasarotany taranja siantifika sy ny tsy fahampian'ireo fitaovana mifandraiky amin'izay manoloana io no tontosaina tamin'ity androany ity ny fanomezana ny mari-pankasitrahana ho an'ireo sekoly izay nandray anjara tamin'ny fifaninanana fa mola volana tetika asa ara-tsiantifika izay nokarakarainy ny teo anivony UNESCO 300 ny tovovavy malagasy no misafidy ny hanohy fianarana siantifika eny amin'ny ambaratonga ambony ny taona 2020 raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny UNESCO. Antony mahavitsy ny vehivavy ny tsy fahampian'ireo fitaovana mifandraika amin'izay. Eo ihany koa ny tsy fisian'ny hoentimanana ahafahana mivelatra eo amin'ny sehatry ny siansa. Tsy afaka miala ny siansy isika raha izao fivoarana izao no jerena amin'ny resaka teknôlôjia zany na ny resaka ingénierie na ny matematika na ny siansy amin'ny ankapobeny mamelanja ny vehivavy isika satria hoy atao hoe mbola vitsy de vitsy ny vehivavy izay hitany sehatra ny anatin'ny tontolon'ny siansy any raha milafy ny ara-materialy mbola ataontsika hoe mananosarotra ihany na de efa miezaka ihany ary isika amin'izao vanim-potoana misy antsika izao nefa ny siansa koa efa manomboka mipakatsy kelikely any anaty fiainan'ny olona tsirairay ihany hitantsika angamba na ny fampiasana ny teknôlôjia rehefa tsy afaka misaraka amin'izany ny ana-tokantrano de voatery zany tsika indrindrindrindra eo ankizy vavy mizatra sy miaina ao anatin'izay. Novoizina tamin'ity fifaninanana ity ny toetsaina tia karokaroka ho an'ny tanora isan'izany ny fanaovana ireo tetikasa siantifika entina manatsara drany ny fiainan'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny fa indrindra ny ao amin'ny tokantrano tsirairay avy. Ny projet anay tao lycée Lassana aloha zany de fanamboarana le hoe CEE charbon écologique et économique. Fa tamin'ity zany zay niezaka hoe anamboatra machine no icompactena an'le izy fa tsy atao tanana tsony. Ny tanjonay mantsy zany raha mahavita an'le CE zay de ho amidy le izy mba ho ampiasaina. Zay moa ny titre an'le anay hoe la créativité au service de l'environnement de sady manampy an'le hoe fitsinjovana ny tontolo iainana ihany zany le izy. De zay nefa tsy de tsisy na ordinateur
telefona ho ampiasainay ny ankizy nefa tsy manana an'izany ary mahatondrako hoe mba zany raha ohatra ka mba ohatra misy an'ireny dia mba zahana tsikelikely ny ankizy ohatran'izany. Tsy afa-miala amin'ny sehatry ny siansa ny teknôlôjia sy ny fampandrosoana ny firenena. Ilaina araka izany ny fampiroboroboana ny fandaharam-pampianarana siansa sy ny teknôlôjia ho an'ny tanora. Fa hianoka tanteraka ao anatin'ny fanarahana mivantana ny mondiala 2022 na ny fiadiny izay ho tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranja baolina kitra ireo mpankafy pity baolina kitra manjifa ny Blue Line amin'izao fotoana izao antony izy ireo ihany hatreto no nahazo alalana andefa izany mivantana eto Madagasikara Gaëtan Andriatsilavo. Ny 20 ny volana novambra ho avy izao ary farana ny 20 ny volana desambra ny mondial 2022 na ny fiadina izay ho tompon-daka eran-tany amin'ny taranja baolina kitra 2022 atao any Qatar. Hatreto aloha dia izahay irery zany hoe ny Blue Line TV no manana ny droit de diffusion zany hoe fahazon-dalana mandefa mivantana ireo match amin'ny Coupe du Monde 2022 dia izany tamin'ny alalan'ny fampidirana n'ireo chaîne New World Sport 1, 2, 3 sy 4 tao anatin'ny offre Blue Line TV. Ireo chaîne an-tanisaiko ireo dia ao anatin'ny groupe New World Sport izay groupe any Togo ary ry zareo irery aloha hatreto no manana ny fahazon-dalana andefa mivantana ireo lalao baolina kitra maneran-tany eto Madagasikara sy eto Afrika subsaharienne amin'ny teny frantsay. Ho hita mivantana avokoa araka izany ireo lalao miisa 420 miainga amin'ny match de poule hatrany amin'ny lalao famaranana. Mbola maro ankoatr'ireo ny lalao hita ao anatin'ny chaîne vaovao io raha ny fanazavana hatrany. Mbola maro ireo atao hoe fifaninanana lehibe na karakara FIFA izay ho alefan'ireo fantson'ireo ao anatin'izay ohatra ny UEFA Nations League miaraka amin'ny finale ny UEFA Nations League misy ireo atao hoe UEFA Euro misy ihany koa ny Coupe du Monde féminin ny Euro U21 zany hoe ambanin'ny 20 taona eo ny Serie A brésilienne brasileiro no fetsony zareo anazy eo koa ny Ligue Première Ligue belge Jupiler ny fetsona anazy ireo zavatra ireo zany dia atao hoe tsy tanisaina fa tsy ireo irery ihany ny zavatra andeha amin'ny ireo chaîne New World Sport fa mbola maro hafa koa ny fifaninanana mbola ho avy ao aorianao. Azo ny mpanjifa atao ny mijery sy manaraka ireo lalao rehetra amin'ny alalan'ny Izy TV amin'ny finday, solosaina sy ny maro hafa. Trangam-piarahamonina tany Toliara kosa indray dia nondrisadisa tao an-tokantrano novolony ny vadiny tamin'ny fomba feno abibiny ilay renim-pianakaviany ray tao an-Tsobory Toliara no tsy fandraisana andraikitra nataony ny fianakaviany Navandoza nidina an-dalambe takiny amoahany ilay raim-pianakaviana atao amin'ny commissariat de police ny fokon'olona sy ny fianakaviana Kolo Toliara. Renim-pianakaviana iray no novonoiny vadiny tamin'ny fomba feno habibiana tao amin'ny trano ny fianakaviany eto Antsokobory androany tokony tamin'ny 9 maraina. Nandositra nefa ilay vadiny rehefa avy namita ny asa ratsiny. Zay mipetraka aminay aty avao Morovaly. Fa misy 3 jours zay nandesiny moly amindreo Antsokobory ana jiaby. Kay nefa misy tety draty zany teny hatao nampialana azy besage eo. Ny maray amizay raha vole ho amin'ny tito na fitsasany eo mahariza maty andro noho ny vadiny ka votavota maro andainireo any président volano fa maraky reo fa maty ajay lasa mazay nahatratsy vice président tany chef de village angamba nanontany hoe nanakory ty andrazahay koa hoe gaga fa tirany mbo misy vola hoe amin'ny maraina ajay mbony vily kafe fa tsirikandro zany ajay vonony misy anan'izay anany fa bebe leto many hoe maty mamako iny hoe gaga le olo finangony fatapera misy raha misy tombotsy aloha voalohany iny dia lasaka zay dia didy anao fatapera mitsitsiriky raha adesy le torotoro ohatra tena nitorotoro vitana lohany ajay tena tsisy raha ilana azy izay zany tsy fipetradraha fitaity zahay tanakaviana amizay maro moa direct lafa maro koa ty olo fa ajanontsika aty tsy solution koa fa fijanona aty fandesika moly ajay fa raha fa misy mpitandram-pilaminana na tany eo teto miaraka amin'ny aby Benihazy andesika moly io fa nany io raha fa misy vavolombelo fa vinon'ny valy.
voasambotra ny polisy avy eo anivony komisaria central Toliara nefa ilay rangahy avy eo ary niaiky ny helony. Fifamalina tao atokantrano zany no antony lehibe zany na tonga n'ilay famonoana. Rehefa maty moa zany le ramatoa satria kapohan'ilay rangahy tamina fitaovana isan-karazany tao an-trano tao ary tsy nahatohitra ny herin'ilay lehilahy moa zany ilay vehivavy lasa izy nandositra. Teo no nahazo anto zany zay eto amin'ny komisaria central eto Toliara ka tamin'izay no nahafantarana fa nandositra ilay lehilahy nahavanondoza zany hoe nivadin'ilay ramatoa miara-boiny. Rehefa hita moa zany fa maty ilay ramatoa dia niezaka nanao ny ezaka rehetra zay teto amin'ny komisaria central ka dia voasambotra ilay nahavanondoza amin'izao fotoana izao. Rehefa voasambotra moa izy dia nentina haingana aty amin'ny komisaria central aty amin'ny birao zany ary hiaiky ny heloka zay vita. Zay moa zany no zava-niseho ka dia eo ampanaovana ny famotorana zay atao amin'ny komisaria central ary atolotra ny fitsarana ny raha. Tsy mbola nisy ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fianakavian'ny Valindoza ka nidina andalambe nirohotra nitaky ny hamoahana ilay rangahy teto amin'ny komisaria central ireo fokon'olona sy ny fianakaviana. Zahay baka maray tsaky midi tsisy solution tsisy olo miresaka aminay teo. Fa mirongatsy ba io ny misy ligne rouge mbola tsy resaka soa teo. Zay tsy ahony kuna nahakatana tamin'ny kongoany ndraiky io. Gaona poa basy rehefa tsisy olonday teo ray. Fa décision ferme zay baka anio fa tany misy be tsy mialy zaza. Lafa mitsanga reo hanao négociation hampikambary ray. Tsy raha fa mana koa ny maty io. Zay tsy mialy. Fa le fomba andrazy aloha takelay. Tsy hanaiky mihitsy fa ngaolo lirozinrozy hataon'olo tsy hanaiky ny miantso ny rehetra mba ho tony ny polisy-pirenena ary manantena ny fifanampiana hamongorana ny karazana asa ratsy rehetra eto an-tampon-tanàna ny Toliara sy ny manodidina. Fa hiazo anantsira be vetivetsika ao anatiny dia vaovao manaraka ity. Anjakan'ny ari-paosy sy ny asinto mahery ary ny fisolokiana amin'ny endriny maro ny ao amin'ny antsenana Sabotsy Antsirabe amin'izao fotoana izao ary efa maro ireo mpiantsena lasibatra anatin'izay na izany ao anaty tsena na eny ivelany ihany koa. Tsy ahita mba olany hoy ny tompon'andraikitra ny fanafoanan'ireo mpamigary-paosy ao anaty tsena no ireo niara-ny asa ratsy tsy mametraka fitoriana ka izay tratra dia mivoaka avokoa rehefa nahavita ny sazany kolo Antsirabe. Anisan'ireo tsena lehibe eto Madagasikara sy aty Afrika ny tsenana Sabotsy eto Antsirabe izay tsena mirefy 4 hektara eo ary ahitana mpivarotra manodidina ny 3,000 mahery. Amin'izao fotoana izao dia tsikatitra fa anjakantsy fandriam-pahalemana tanteraka atao anatin'ity tsena ity raha nambara ny tompon'andraikitra miandraikitry ny filaminana atao anatiny. Maro ireo mpiantsena no lasibatry ny ari-paosy sy ny sito mahery ary ny fisolokiana. Anisan'izany ity mpivarotra sendrana ity izay voasoloky ny vidy finday tamin'olona tsy fantatra ka rehefa tonga tao am-pivarotana dia nojerena ny tao anatin'ny baoritra ary hita fa finday efa simba sy tsy mandeha intsony no tao anatiny. Dia rehefa nijerena zany izy dia mandeha tsara mandeha ara-dalàna ary misy soratra tsara tarika. Tsy nisy simba tsy nisy vaky dia namediny tampoka izy 2 alina. Dia rehefa avy eo zany atao anaty sase le izy dia ndana arozy izy dia neto taty am-pivarotana rehefa nijerena le izy zany tamin'ny manga be no anatiny. Zay ny zavatra nisy. Nahazo atao anatin'ny fampiresana zany tsy tadidiko ny endriny ohatrany hoe ohatrany lasalasa verivery saina zany hatreto. Atao hoe adany ray sasany tonga taty am-pivarotana zany hatao amin'ny tsena vao tonga taty am-pivarotana adany ray sasany zay zany. Dia zay zany vao tonga saina nijery le telefona atao anaty sase efa lasa le vola. Miseho amin'ny endrika maro samihafa ny fisolokiana izay ataon'ireo mpanao ratsy atao anatin'ity tsena ity raha ny fanadihadiana trano. Fisolokiana zany ny zavatra hita aloha dia ohatra hoe mandalo any ampovoan-tsena any izy dia manazera tavoahangy misy vovoka volamena varahana dia hoe miara mahita dia hatreo moa ny olona tsy mahalala fa hoe tena vovoka volamena marina dia ameo ny anjara ameo ny any vola fa tsy manana fotoana hivarotana azy fa mba meo ny anjara vola dia lasa le olona mahamesy vola any am-paosiny rehetrarehetra hatramin'ny telefona eny hatramin'ny peratra mariazy eny an-tanana azy dia lasa mena anjara zany ohatra misy fandraikiraikena be dehibe mihitsy zany miseho amin'le olona izay tratrany. Fantatra fa misy ny fanaraha-maso matetika izay ataon'ireo mpiambina atao anatin'ny tsena iarahana miasa miaraka amin'ny polisy-pirenena izany. Anisan'ny olana lehibe tsy mahafoana ny mpangary-paosy hoy hatrany ny tompon'andraikitra dia ny tsy fasahiana ireo olona mitory rehefa sendra trangany tsy fandriam-pahalemana anka tafavoaka hatrany ireo mpanao ratsy. Tokony hisy ny sazy mifandraika amin'izany ary fantatra fa mbola ankizy avokoa no manao izany asa ratsy izany
eto an-tsena sabotsy Antsirabe. Ny aripôsy de mazana kisitsisy madinika reny moa de tratra na fantatra anay aby izy rehetrarehetra ka rehefa fantatra anay izy rehetrarehetra de samborona araka an'izay efa mora fantatra amin'ny fomba fijerijeren'ny paosin'ny olona tsy misy zavatra ataony ato an-tsena fa de manaraky ny olona efa arahana tapakandro samborona rehefa avy eo aterina any amin'ny pôlisy araka ny lalàna zany de satria tsy misy mitolo izy de tsisy vesatra tokony any amelo anazy nefa reny olona reny efa miverina inefatra itelo indimy ato aminay zany de miverina koa makeny amin'anina rehefa tsisy mitolo izy de tsisy vesatra zany de voaka ihany anka lasa manao fananina na lasa manao taimbava menasy kely aza le sécurité hoe zay nay de afaka kaninina ela de zay rehetrarehetra zay zany lasa manasarotra le fanafoanana le resaka aripôsy atao anatin'ny tsena manao taonina be zany le izy araka izany dia tsy karitra fa anjakan'ny tsy fandriam-pahalemana tanteraka atao anatin'ny tsenana sabotsy Antsirabe amin'izao fotoana izao indrindra fa eo amin'ny mpangaripôsy sy ny fanaovana sito mahery ary ny fisolokiana. Dia izay ihany koa no entintsika miampita ao anatiny maresaka iraisan'ny pirenena amin'ity ala ity. Misy fiatraika betsaka ao Ukraine amin'izao fotoana ny fahasimbany ireo toby mamokatra herinaratra indrindra amin'ireo faritra araka ny filazany ny sampan-draramisahana ny vonjitaitra Ukrainianina tanàna sy faritra ary tanàna maherin'ny 4,000 no tratry ny fahatapahan-jiro tamin'ity herinandro ity. Saika apotika ireo tafika Rosiana avokoa ireo toby mpamokatra herinaratra ao Ukraina amin'izao. Tao anatin'ny herinandro 30 isanjato ny toby mpamokatra herinaratra any amin'ny faritra maro no potika avokoa raha mitatitra avy amin'ny filoha Ukrainiana. Misy araka izany fepetra izay noraisina amin'ny fampianana 20 isanjato ny fanjifan'ireo olona ny herinaratra. Samba no nisitranga toy izany hatramin'ny atomboany ady teo amin'ny Rosia sy Ukraina. Nambaran'ireo orinasa mpitantana fa mety misy ny fahatapahana herinaratra manodidina ary aharitra 4 amin'ny faritra maro any Ukraina. Faritra maro no nampiana ny fampiasana ireo fitaovam-pitaterana mandeha amin'ny herinaratra. Mangataka fiara-miasa amin'ireo mponina ny fanjakana any an-toerana amin'ny fampianana ny fampiasana ny herinaratra. Manaiky rehefa vonona amin'ny fahatapahan'ny herinaratra ireo olona any an-toerana, efa misy ny fepetra noraisin'ny tokantrano tsirairay avy, toy ny fampianana ny fampiasana ny vata manafana ary nanampy ireo lamba mafana. Mifarany eto ihany koa ny fotoanantsika ho an'ny androany naiza misy anao akasitrahany ianao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany azadimbo mbola maro mifandaharina hoentina aminao amin'ity ala ity ka isan'izany ny ankitsy-po iresahana manokana mahakasika ireo vaovao misongadina ho an'ny herinandro toy ny fanesorana minisitra ny raharaham-bahiny no ny latsabato nataony teo anivon'ny firenena mikambana manoloana ny ady eo amin'ny Ukraine sy Rosia eo ihany koa ny resaka dorotanetsy doroala sy ny maro hafa aza misaraka aminay ary veloma tomko. En octobre, Batimax vous offre 15% de réduction sur tous les articles. Vous a présenté Nivavo. Vous a présenté Nivavo. Vous a présenté Nivavo. La farine ara-pahasalaman tsara kalitao azo ampiasaina amina andro rehetra na raha ianao teo niaraka ty amin'ny LMOI ny vaovao. INA, plus raffiné que jamais.
Ita, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Telsruariv. Vous a présenté Nivavo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.